lasy tovovavy sotranareo tonga miaino ny fandarana efa fanaovantsika isan-kerinandro dia ny fandarana fotoam-bita tsy mahaleo sampona renareo nombeanombeny efa miezaka mafy dia mafy aho nataoko ny asa kery sisa tsy maharay latsaka fahefany ahy amin'ny pastera sy ny mopera satria ny asako dia mitory mitory fa zao ny tokony lalana ombany ary dia manome baiko dia manao sonia amin'ny zava-dehibe dia avy eo mandeha any an-dafy zay ny asako fa ireo mineko baiko rehetrarehetra anyny angamba sanatriny tsy mampandeha an-dalahy ka nizany dia mafisotro mba hajanony re eny manararoatra tsy maninona fa afake manararoatra loatra ka miresaka androany dia momba ny fanànan-tany ny fanànan-tany io dia zavatra mahasarotiny any malagasy zaho tatoato rehefa nandinika ny tenako dia efa mety sinoa mitovy mihitsy miendrika isiny sinoa reo zany angamba cousin tsy mampaninona mihitsy ny sinoa tonga zareo satria tsy tokony hoe andindizanny alika fotsiny tanytsika tena sadio mihitsy o bataindry zareo lasany any e jany mety madagasikara zany hoe efa azo antoko aloha fa potipotika potipotika ny zava-maniry potipotika ny zava-drehetra potika le tany tsy azo ambolena tsy io koa hitanareo anatin'ny fandarana mazava momba ny société civile ny zaho alohany ny fiangonana fa ny tsy nikely ny mpiarana samiko zaho idinyzareo anaty tranony fitaratra idinyzareo any amin'ny pale zareo ihany no nyresaka amiko ny filazany zareo dia tsara daolo ny fandehany raharaha ka tsy hitako amin'zareo ianareo no tokony irotaka any ianareo mpanohitra ny tokony ianao an'izany any tena malalaka be any ianareo mimpanohitra ny toero za zao takina hoe ataovy mangarangara lefatra arivo permi fitandrana zany tsy azo atao mazava sy mangarary sore ny mpanohitra anay mako zany dizindray mitarika olona any amin'le perimetra efatra arivo zetrandrana zany sy zany toko eto a mandrara tsy azo atao manapoaka tsipoapoaka nefa moa ireo kozany sonoa de mitondra ny tsipoapoaka ka tsy maintsy misy any mahazo manapoaka tsipoapoaka eto a de efa impily any miteny fa tokony tsy amidy ireny akanjo maramila ireny na zanaty zany foripoko tonga eto an-tsena mpanao gazety any tsy maintsy andehana amin'io fa sisan'izay mahazo mitapy andreo nareo hoe sy raha mbola zany eto za miteny aminareo 2018 any va tokony iresaka tsika ka dia zay arahana fotsiny izy fa miasa koa mpibaiko mpanao somi mpitsangatsangana andendafy ary manome mitoro lalana za tsy manaraka an'izay dia ataoko hoana aloha ny sefoko tany inakany tsy hivorivorianareo mba manapaka miaraka amin'ny olona momba ny tany ny tany a efa atrateriko mihitsy tsy azo amidy fa nanome baiko aho fa tsy azo amidy amin'ny vahiny fa le vahiny sinoa azo ny ministera miaro tany omena sehatra mba hizaka ny zo pirenena ny malagasy. Soamahamanina sinoa no nahazony tany saika veromaina amin'ny malagasy kely mpitrandraka nandritra ny herinandro maro ny tolona natao bealanana mbola ny sinoa ihany koa no nahazony tany ao bevalala hitrandrahana boksita d'alminium betsika mitrandraka volamena ihany koa ny sinoa tavela ihany koa ny malagasy ny any mananjary na ny any matsiatrambony ny any port berger tsy mbola nisy fanjakana nalaza nivarotra ny tany tamin'ny sinoa raha tsy izao fitondran'izao tsy diso velively ireo vaovao rehetraireo ny oaran'ny sinoa nyfampiasam-bola amin'ny frantsay teto madagasikara zava-bita tsara de tsara vitan'izao fitondran'izao izany atreto mbola maro ireo sinoa ireo no mitrandraka ny sasany nahantona fotsiny ary mbola nilaza ny iverina ny fitrandrana tsoely tsy mivarotra tany amin'ny vahiny ny fanjakana hoy ny filoha saingy lasa ny vahiny ny ankamaronony tany mamokatra rehetra tantsaha tsy manina na iray dia aza no betsaka eto amintsika izay no fitiavako ny mpindralako sinoa ary ny
ireo vazaza efa nahazatra izy reny de tsy manome vola aty filafilany eo ao ka zaho ny hevitro de tsotra saosy saosy ka zay maty any maty fa saosy saosy ka ilareo mpanao gazety zay misangatsakana miasako momba ny saosy azafady tena tsy mifampitrovana mihitsy reo zandary makamako zay miara-mitondrampiko satria ra manavaka mihitsy de reto akamako reto tsy akamako misy zandarma zao samboriko satria tsy nanaja an'le mahakamo zany retareetra any samboriko ny depute tsy maneny zany mampandroso ny firenena zany laza otsika vola zao mitanjina zay maty any maty saotra tompoko lazy tompo vavy amin'ny herindray tsika miaona